maraka ty fandaharana ity ary mirary ny fahasoavan'andriamanitra sy ny fiadanan'ny tompo ho amintsika tsirairay avy. Androany isika dia hijery ho hevitra anankiray manao hoe ny fanatanterahany drafim-panavotana, ny fanatanterahany drafim-panavotana. Alohany hanadiadisika miaraka izany lohahevitra izany dia manasanao a iondrika ampanazana hiaraka hivavaka isika. Tompo andriamanitra io, misaotra noho ny fitantananao. Ankehitriny dia mangataka ny fananao masina izahay hitarika anay amin'izao fandinihana ny teninao izao, ka mba ho sitraponao anino tanteraka. Tononinay amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany, amen. Ny fahatanterahany drafy mpanavotana. Matetika isika no mampiseho endrika toa tsy matoky an'Andriamanitra. Amin'ny ankapobeny a, isika malagasy dia olona matahotra an'Andriamanitra ary olona izay manantena an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra, toy ny fomba filazantsika manao hoe Andriamanitra sy androny hafa androky ihany. Kanefa eo amin'ny fiainana andavanandro dia miseho ombienombieny a io toa endrika tsy fitokisana an'Andriamanitra io. Zao nefa ny zavatra tsara ho fantatsika, Andriamanitra rehefa hanavitra dia ara-potoanany azy a ny zavatra ataony, tonga ara-potoana ary tanteraka ara-potoana ny fanavota n'Andriamanitra. Tsy hiresaka andreo antsipiriam-piainana isika androany fa ndao ilay fanavotana amin'ny ankapobeny izay natombo antsika olombelona rehetra no resantsika amin'ity fotoana ity. Toy izao ny voalazan'ny Galatianina toko fahaefatra ka ny andininy fahaefatra. Galatianina toko fahaefatra ka ny andininy fahaefatra. Ndeha hiaraka ho vakisika amin'ny anaran'i Jesosy izany. Fa rehefa tonga ny fotoanandro dia niran'Andriamanitra ny zanany, nateraky ny vehivavy, nateraka tao ambany lalàna hanavotany izay ambany lalàna mba handraisantsika fanangana nanaka. Araka ny hita eto dia manaraka tsara ny drafitra izay napetrany Andriamanitra raha miresaka ny famonjenana ny fanavotana ny olombelona isika. Eto dia tsipihany mazava tsara manomboka ity andiny ity dia izy hoe rehefa tonga ny fotoanandro, tonga ny fotoanandro. Zava-dehibe zany fahatongavan'ny fotoanandro zany, mandeha araka ny fotoanany a ny zavatra izay atao n'Andriamanitra. Zava-dehibe amin'Andriamanitra tokoa ny famonjena ary ny asan'Andriamanitra rehetra dia mifantoka amin'ny famonjena io daholo. Ka rehefa voatondro ny fotoana izay atongavana izany a dia tonga ny fanatanteran'Andriamanitra izany fanavotana ny olombelona izany. Andeha atao ndray mizery ary a io fotoana io zany. Ny fotoanandro izy isika dia manaporofo fa ara-potoana avy hatrany a ny zavatra izay nataon'Andriamanitra. Ohatsy ao amin'ny Habakoka toko faharoa ka ny andinin'ny fahatelo, Habakoka toko faharoa ka ny andinin'ny fahatelo ohatra, Habakoka toko faharoa ny andinin'ny fahatelo dia izao nilazay ny tenin'Andriamanitra. Andeha ho vakisika amin'ny anaran'i Jesosy a izany tenin'Andriamanitra izany. Fa ny fahitana dia mbola ho amin'ny fotoanandro ary nikendry ny farany izy ka tsy ho diso. Enina dia mitarendretra azy izy andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona. Hita eto ary fa tsy maintsy ho tonga amin'ny fotoana izay ilana azy ny famonjen'Andriamanitra. Zava-dehibe a zany fitokisana ny famonjena nataon'Andriamanitra izany. Ary manaraka eto kosa dia ilay manao hoe ny ran'Andriamanitra ny zanany, ny ran'Andriamanitra ny zanany. Fezateny tena manan-danja izy io a amin'ny baiboly satria amin'ny fotoana mety dia maniraka ny zanany Andriamanitra. Tena manan-danja tokoa ity teny ity satria nahazo hiraka hatao Jesosy. Ary mahafinaritra dia izao ny fihesikana asehon'i Jesosy nanoloana izany hiraka izany.
na naiky izy na defa hika ny azy fa sarotra ny fanatanterahana io hiraka io ary araky ny hafantatsika moa dia namoizana aina misy izany fanatanterahana ny hiraka izany ary rehefa hita fa nanatarainy olona izy dia nanetritena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana dia ilay fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana ilay fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana tanteraka ilay hiraka izay nampanaovin'andriamanitra any kristy misaotran'andriamanitra isika ny amin'izany fotoana lehibe eo amin'ny fiainatsika zanak'olombelo zany ny amin'ny famonjena sy ny fanavotana fa azo natao tsara ny nanatanteraka ny fanavotana ny olombelona na dia very aza tamin'ny alalan'ny fokotana sy ny famotana izay nataony satana araky ny voalazan'ny hebreo toko fahasivy andiny faharoa amby roapolo mitapany farany dia tantosy izy io satria toy izao ny voalaza ao ny hebreo toko fahasivy andiny faharoa amby roapolo mitapany farany manao hoe raha tsy misy raha lasaka dia tsy misy fampianam-pelo io fotoana io nandasan' jesosy ny rany no nahazaosika ny famelan-keloka ry havana lehibe de lehibe ny fitantanan'andriamanitra ny fanavotany olombelo lehibe de lehibe ny fanatanteran'andriamanitra ny drafim-panavotana ka tanteraka soma tsara ireny drafim-panavotana zay fa napetrapetrak'andriamanitra mifanaraka amin'ny fotoana ireny zany iny fa isika siraray avy dia isan'ireo olona zay namoizany kristy ny aina isan'ireo olona zay nanorany kristy ny aina koa dia azo atao sara ny matoky izany fanavotana nataon'andriamanitra izany azo atao sara ny mino izany fanavotana nataon'andriamanitra izany ary antsoina isika mba hiankina tanteraka amin'izany fa andriamanitra dia tonga ara-potoana raha nyresaka fanavotana atsikolombelona nojerena ho izy ny romanna romanna toko fahatelo andiny faefatra amby roapolo sy ny fahadimy amby roapolo romanna toko fahatelo andiny faefatra amby roapolo sy ny fahadimy amby roapolo nefa hamarinina maimaim-poana ny fahasoavana izy noho ny fanavotana zay ao amin'ny kristy jesosy azo sika raisina kehitriny ny fanamarinana avy amin'andriamanitra noho ny fahasoavana sy ny fanavotana izay amin'ny kristy jesosy mahafinaritra ny fanatanterahan'andriamanitra ireo drafitry ny fanavotana ao antsika olombelona ka ny hoahevitra sika androany hoe ny fahatanterahany ny drafim-panavotana tanterak'andriamanitra avokoa ireo adidy izay napetraka tamin'azy a amin'izany drafim-panavotana izany ho antsika olombelona manoloana n'izany drafim-panavotana izany ina kosa no adidy sy andraikitra ny andry antsika de izy revasika ny mombany zany a ro hevitra izany andraysika ohatra ao amin'ny lioka toko faha voalohany lioka toko voalohany andiny fahavalo ambenimpolo efa tonga teo amin'ny zakaria ny mpamonjy de zao no zavatra hita ho an'ny zakaria lioka toko voalohany andiny fahavalo ambenimpolo atitsika amin'ny anaran'ny tompo izany teny izany isorana ny any tompoandriamanitry ny israely velom-pisaorana an'andriamanitra i zakaria zava-dehibe zany fankasitrahana tokony hananantsika siraray avy nydrafitra zay nataon'andriamanitra izany ary hamafisina zany amin'ny isaia isaia toko fahadimy amby roapolo mitapany andiny fahasivy ka nitapany farany isaia toko fahadimy amby roapolo andiny fahasivy tapany farany manao hoe koa dia aoka ho faly sy ho ravoravo amin'ny famonjena isika mahafaly zany ny fiainatsika dia ho fiainana feny fifaliana noho ny famonjena izay nataon'andriamanitra sy izay nataon'ny kristy ho antsika ary zava-dehibe koa izany mifaly amin'ny famonjena izany ny apôstôly rehefa mamitina n'izany rehetrarehetra zany dia hoy izy izy hoe ivelomana ivelomana izany famonjena izany araky ny voalazan'ny galatianina toko faharoa ka ny andininy faharoapolo galatianina toko faharoa ka ny andininy faharoapolo dia toy izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i jesosy no makisika izany tenyandriamanitra izany voaombo miaraka amin'ny kristy amin'ny hazo fijaliana aho
ary sy zaso ny velona fa kristy mivelona ato anatiko fa izay velomako ankehitriny eo amin'ny nofo dia velomako amin'ny finoana ny zanak'andriamanitra izay efa ti any ka nanolotra ny tenany hamonjy ahy toy izany no fomba filazany apôstôly ny amin'izany mivelona amin'ny fanavotana izay nataon'andriamanitra tokony hivelomasika izany andavanandro tokony ho fiainantsika izany ary antso no atao amintsika siraray avy mba hahafitasika ihany koa ny andraikitra izay mipetraka amintsika mandray ny famonjenana tompon'andriamanitra mino ny famonjenana tompon'andriamanitra matoky ny fitantanan'andriamanitra zay tonga ara-potoana izany ary mivelona amin'izany fahasoavan'andriamanitra izay raisintsika amin'i kristy jesosy izany koa matoky aho fa izaho ianao dia anaraka izany toromarika avy amin'ny tenin'andriamanitra izany ka fiainantsika misy ny fivelomana amin'ny drafim-panavotana izay nataon'andriamanitra ny tompony ombantsika siraray avy amen iaraka ivavaka isika amaranantsika ity fotoana fianarana amin'ny tenin'andriamanitra ity misaotra anao zay tompo malalo noho ny fahasoavanao sy ny famindraponao zay nombanay ka nahatonga anay tsiraray avy afaka nahazo ny fanavotana avy aminao misaotra noho ny fitantananao ireo fandaharam-potoana rehetra amin'izany fanavotana izany ka dia tanteraka somasara ny drafim-panavotana ho anay olombelona koa tahio izay mba handray izany famonjena izany hivelona amin'izany famonjena izany ary hatoky ny fitantananao tanteraka tononona amin'ny anaran'i jesosy zany vavaka izany amen Tanao, aneo ny fitiavanao.